fiterahana izao. Anio ry ilay vady malalako sy mamy ny foko indrindra. Dia tsy adino ny andro androany na dia aty an-tany lavitra aty ary za a! Dia mino aho fa eo akaikinao foana ny foko sy ny saiko, manjohy anao mandrakariva. Vadiko ô! Maro ny fiainana nosedraina sy nolalovantsika izay e! Tao ny mamy, tao ny hafaliana, tao koa ny mangidy sy ny alahelo nifangaro miadiady, nefa mbola teo foana isika ary vao mainka ireny mbola vao mainka nampitombo an'ilay fitiavantsika hatrany ireny rehetra rehetra ireny, ireny sedra maro ireny ary tena mino aho fa tena fitiavana tokoa. Dia misaotra tamin'ny fahatsoram-ponao sy ny fahendrenao. Ny fanohanana ho anah hatramin'izay ary ho ataoko voady androany ny hanaja anao mandrakariva. Izao an, mirary ny sosony tsara ho anao aho ary tsarovy fa eto foana koa aho hanohana anao na mora izany na misarotra tahaky ny nataonao anah dia hiezaka foana aho. Dia ny firariantsoa avy aty amiko ry vady malalako dia hoe enga anie ianao mba ho ela velona dia hoe ho anilanay telo mianaka. Azo ambinina amin'izay rehetra atao foana dia hiaraka hamakivaky ny fiainana eto foana isika. Dia hiaraka dia Andriamanitra anie no handidy sy hanapaka an'ilay tokantranontsika. Izy no hanampy antsika, Izy no hiaro antsika amin'ny loza maro samihafa. Dia mba ho salama lalandava dia hahita mitady. Dia ny zavatra mety ho tsara rehetra ihany koa dia iriko anao anio daholo. Dia tsarovy an fa za eto foana vonona hanohana anao amin'ny lafiny rehetra mihitsy an. Dia tsarovy fa tiako ianao. Des gros bisous. Ataoko mpiahy ireo izay natolotrao Nolazainao fa hoe avy ao am-po ary ho am-pifaliako F'efa natokany ho ahy Ilay fitia izay nandrasako Tsy misy like you raha ny ankoatra anao Fa ny masoko an-tsaiko dia ianao Tiako loatra anao Tsy foko tokoa No mafy na ho mora Niarahantsika roa Fa tiako loatra anao Tsy foko tokoa Tsy handresy lahatra Zay milaza fa ianao Tsy ho ahy Faly loatra aho, tsy neritreretiko mihitsy ilay izy fa zavatra hafa mihitsy no niandrasako teo. Tena mahay mandainga zareo. Fa tena faly aho satria tena tsy nampoiziko mihitsy ilay izy. Dia misaotra be dia be an'i Anthony, papan'i Anthony Sedan nanao an'izao. Tena tsapako ilay fitiavana, tena misaotra be dia be. Dia indrindra misaotra anareo amin'ny valin-tsoa koa. Efa efa ela be aho nieritreritra hoe te hisy anao ohatr'izany. Dia toroko androany. Ie. Fa tsy nieritreretiko ilay izy dia tena tena ça me touche. Tena tena trop tsy haiko intsony ny milaza ny ao am-poko. Izay anie maha surprise azy fa raha ny tenenao anao dia tsy ohatr'izao mihitsy ny fihetseham-ponao koa nefany. Ie. Dia tsapako hoe nandeha lavitra marina ilay izy dia tsy adino. Za nieritreritra hoe mety adinodinony fa tena tsy adinony. Dia misaotra be dia be an, teo foana koa anay telo mianaka. Dia misaotra tamin'ny fitiavana rehetra rehetra dia izay koa ho eto foana ho an'azy. Dia na ilay tononkira ara tena ohatran'ny hoe zavatra iainanay daholo dia misaotra anareo. Fitiavana hatrany tompoko.